Fa ho an'ny filohan'ny federasiona malagasy ny tarana fibatana fonjamby Arnel Randrimanarivo dia nambarany fa dia fambiazana tanteraka no azon'ny Madagasikara tao anatin'ity fifaninanana ity ary aisan'ny nakasitrahan'ny Confederation Africaine an'i Madagasikara izay fahaizan'i Madagasikara sy ny fambiazana izay samy notolorany Confederation Africaine maro-pakasitrahana manokana ny filohan'ny federasiona sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena tao anatin'ity hetsika ity. Tsotra angamba dia ny hoe fahombiazana tanteraka ho antsika malagasy ny championnat d'Afrika izay natao teto amintsika tia fa anisany atao hoe tsy mitsangamena tsika teo amin'ny reo fanomanana sy fikarakarana amin'ny akapobeny, zany hoe ny Confédération Africaine dia mafelicite antsika, zany hoe tokony mbola andray zavatra angezabe ary nangataka ny Confédération Africaine hoe raha sitraky ny Madagasikara dia andray ny ilay jeune ingénieur izay tokony natao teto amintsika iny ary jeune ingénieur amin'ny kontinanta afrikana mihitsy fa tsy ny zona intsony. Ny manaraka angamba dia ny hoe ny medaille volamena azotsika any fa zavatra tena misongadina angamba dia hoe fiakaran'ny performance an'ilay atleta izay anisan'ny songadina tamin'ny sy androany ary izay ny zava-dehibe satria tsy mionona amin'ny fahazahoana medaly isika Madagasikara fa ampiakarana hatrany ny zava-vita ny atleta tsirairay avy. Midika ve zany mba afa-po ianao tamin'ny dingana vitan'ny atleta malagasy? Ny teny hoe afa-po amin'ny fiainana tsy maintsy misy foanany hoe tsaratsara kokoa no tsara angambany fa raha amin'ny akapobeny zany dia fisaorana manokana no atolotry ny atleta sy ireo teknisiana ary membre ny federasiona izay nahatonga n'izao fikarakarantsika izao ary maveriko indray mandeha hoe matoa zao totosa somatsara dia noho ny fiaraha-miasan'ny federasiona sy ny fitoeram-panjakana ka isaorana manokana amin'izany andray matoa filoham-pirenena ajaina dia andray matoa anonyny rajoelina sy any ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena andray matoa Tinko Roberto izay nanome ny fahafahana anatokisana dia lalao lehibe. Manao hoana ny toy an'ireo ankizitsika izay atao hoe efa akaiky dia akaiky mitapakina makany amin'ny lalao olimpika? Ny zavatra tiako asongadina foana zany dia ny hoe vita zao ny première période ka hatramin'ny deuxième période mandritra ny volana décembre dia hiatrika ny troisième période indray tsika any amin'ny manomboka volana janoary manapatoka ny avrila, zany hoe mbola misy an'ny compétition roa na telo isaky ny ekipy zany tsy maintsy atrehana dia izay no ataovako antso avo an'ny fitondram-panjakana hoe mba hanampy hatrany ny federasiona izay manao qualification amin'ny taona roapolo sy roa arivo satria raha sanatika tsy mandrayndary ao kizyreo amin'ny taona roapolo sy roa arivo iny dia anasan'ny zava-poana zay zava-bita rehetrarehetra hatramin'izay. Tsara hitorana fanazavana ho an'ny ao anatin'ny tontolo ihany andeha matofoloha nazaratra amin'izay medaly volamena telo a no raisina ao anatin'ny rehefa mahazo ny tokotaka tamin'ity ohatra ny ray ihany a inona ny fanazavana afaka tondrahanao an'izay? Ny fanazavanan'izay zany dia tsy championnat d'afrique de qualification fotsiny no nanaovantsika n'ity championnat zona trois ty, zany hoe rehefa tsy nyraisika le jeune ingénieur zay tokony isin'ny médaille anankitelo a dia ilay médaille ho an'ny qualification, zany hoe ny total olympique ihany no tsaraina zany a amin'ity championnat d'afrique de zona trois atao hitantsika izay le noteneniko teny ambovoany hoe fatiantoka ho antsika ny tsy nandraisantsika an'ilay championnat jeune ingénieur zay natao teto amintsika.